Salama daholo e! Ny zavatra ataoko eto amin'ny pejy moa zany a dia miezaka manokatra ny sain'ny gasy a, manokatra ny sain'ny olona, manazava amin'ny olona ny zavatra tsy takany, indrindra indrindra fa ireo somary vendrambendrana. Androany aho zany hanazava hoe ahoana moa ny tena opa, ahoana ny tena teny ratsy a, ahoana ny tena tsy fanajana tena. Ohatra anankiray raisintsika amin'izany an, ny zavatra nataon'i Andry Rajoelina omaly an. Ny vahoaka sahirana dia sahirana, mijaly amin'ny rano, mijaly amin'ny jiro an, mitaraina amin'ny vahoaka, maneho ny alahelony an, ma ino moa zany, grevy any amin'ny quartier an, dia andefasany bodega, andefasany miaramila, ny olona mitaraina noho ny fahasahiranana de rehefa avy eo izy a mizesta amin'ny decapotable, mizesta amin'ny decapotable izy a miaraka amin'ny artiste, fatifatin'ny artiste. Zany zavatra zany a no antsoina hoe opa ary tsy fanajana olona. Ny nareo manko a ny olana amin'ny vendrana, ny ol- ny olana amin'ny olona tsy de mampiasa saina lavitra de eritreretiny hoe ny opa de hoe hoe pory, pory zavatra tenenina eto zany de hoe ah i Koto tsy manaja tena, i Koto mpiteny ratsy, olona tsy manaja tena, fa ny opa, ny tena opa de reny ataon'i Andry Rajoelina reny. Jerenareo fotsiny zahay Anosibenala, ny mponina Anosibenala efa mahantra, inona moa fidiram-bolan'ny Anosibeala fa de mivarotra mangahazo, mivarotra kafe kely, mivarotra vary, zay mba hiainana, zay mba hividianana inona moa zany akanjo sy fitaovam-pianarana ho an'ny ankizy sy sakafo hohanina, nefa de ny mponina Madaga Anosibenala nandaingana an'i Rajoelina, lazaina an'i Rajoelina hoe manomboka amin'ny latsahina amboaro ny lalanareo io. Efa 5 taona zay zavatra zany a, manomboka milaza saina hono a, fa tsy rain'ny aman'ny lery, tsy rain'ny aman'ny lery a, tena hoe inona moa zany, de ny mponina Nosy Be zany efa tsy rain'ny aman'ny an'i Rajoelina, mijaly amin'ny lalana, ok hazava aminareo fa lalana 71 kilomètre miala an'i Moramanga mankany Nosy Benala 71 kilomètre, 2 andro a, 3 andro nanaovana an'izany amin'ny fiara, tsy tonga any ny quatre quatre. De raha ohatra ny olona mandeha de manofa taxi moto, taxi moto a firy? 100 ny frais ny taxi moto, 100 a, fa 2 andro any an-dalana, lalana 71, amin'ny haratsin'ny lalana Nosy Benala, mijaly de mijaly ny olona Nosy Benala amin'ny lalana, mijaly de mijaly ny olona Nosy Benala amin'ny fiainana, de an'i Rajoelina mizesty tamin'ny lalana 3 kilomètre ery am bord aty boulevard Miami izy mizesta miaraka am direct zany ve tsy manompa manompa ny gasy raisiko manokana zahay Nosy Benala de opainy Andry Rajoelina amle zavatra ireny oe milay be ny asa milay ny zavatra vita ny zeste amina gymnase gymnase atao inona moa gymnase anaovana basket anaovana volley impiry isan-taona. De le olona manao basket eo, iza nanao basket eo? Sakafo hanina raha tsisy, ny jiro raha tsisy, ny rano raha tsisy. De zay ny antsoina hoe opa raha tsy fantatrareo. Zay ny antsoina hoe opa fa tsy miteny pory ohatran'ny eto ary tsy manaja tena. Lehilahy lehibe tsy manaja tena i Andry Rajoelina satria to au volant mitondra fiara tsisy ceinture, ianao mba olon-dehibe, olona mba filoham-pirenena ianao a, tsisy ceinture, tsisy n'inona dia mi-telephone dia resaka aferam-pitiavana anao any hoe chérie aiza ianao, alaiko any présidence. Voalohany tsisy ceinture, faharoa manaraka an'izany sady mitondra au volant miaraka amin'ny téléphone portable. Dia hitan'ny bado, hitan'ny vendrana hoe milay be fa président tanora miaraka toa tsy volan'ny babanao. Ny vendrana, za zany miezaka manazava ny sain'ny vendrana hoe bado nareo mahita an'ireny zavatra ireny hoe milay, hoe président tanora miaraka amin'ny kôfy-boay, nefa revina jiolahimboto ireny, revina jiolahimboto ireny. Tsisy président eran-tany an hanao zavatra ohatr'izany, hoe au volant mitazona téléphone, miantso amin'ny téléphone, il se fout complètement de la gueule de malgache. Malagasy mitaraina amin'ny fiainana fijaliana. De izy mizesta tamin'ny téléphone portable hoe alaiko azy ianao chérie ah. Portable au volant an, mahavoan'ny lamandy. Ary ianao ve filoham-pirenena tokony modely, tokony inona moa zany, hanome modely ho an'ny rehetrarehetra amin'ny fanarahan-dalàna, de ianao indray mampiseho ny majolamboto ambony volant. Zay le izy ka raisina foana, voizina foana hoe i Rikoto betiny ratsy, Rikoto sososososo. Tsy fantatrareo iza ny betiny ratsy manompa anareo, tsy fantatrareo iza ny manompa anareo fa ompa ho an'ny Malagasy reny. Fiainana mijaly, ohatrinona moa ny euro, 1 euro am'izao fotoana izao amin'ny fitondrana Andry Rajoelina, ohatrinona? 5000 mahery e. De Madagasikara efa latsaka kitsokitsoka amin'ny fahatrana sy fijalian'ny vahoaka, de le président tsisy saina mizesta amina décapotable miaraka amin'ny artiste. Zany tena inconscience, zany ny ataona hoe tsy fanajana vahoaka, zany ny ataona hoe tsy fanajana tena, tsy manaja tena reny ary manompa ny vahoaka. Ny Anosy Benala ve nangataka foana, nandingany liry Nosy Benala ao amboara ny lalana, de efa tsy hita, mitomany foana amy lalana mba amboara, tsy amboara lery le lalana, de le vahoaka madinika efa mahantra mijaly indray no manao tsy paipaika, anao tsy paipaika anamboara le lalana any Anosy Benala, nefa izy moa tokony anamboatra ny lalana. Inona moa zany ny ataony ny filoham-pirenena ndraiky ka mpiasam-panjakana e, mpiasam-panjakana karamaina vola be, omena palace, omena palais miaraka amy mpiasa firy, miaraka amy sécurité mba hanao ny asany. Inona zavatra atao asany? Volam-bahoaka ampiasa ny volam-bahoaka. Nosy Benala mandoa hetra, de volam-bahoaka manana budget ny région de volam-bahoaka omena ny Andry Rajoelina mba anatanterany ny asany. Aiza ny priorité? Ny priorité de lalana, ny olona mijaly lalana, fa tsy gymnase miezinezina, tsy kianjany Barea, tsy téléphérique, tsy Colisée, fa izy fout complètement de la gueule de Malgache. Zay ny antsoina hoe opa ry zareo zay ny antsoina hoe opa, fa tsy hoe Koto na Black Nadia miteny ratsy de tena tsy mahaja tena, tsy hoe manompa zao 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 zao. Ny ataony Andry Rajoely reny no opa. Jereo izy mitsikitsiky mandefa lamozika izy, to tsy vola mibabanao, tsy vola mibabanao, vola mibabany moa reny ividianany ino moa zany décapotable reny, vola mibabany reny, vola mibabany anaovany gymnase io, fa opa ho an'ny Malagasy reny. Ka raisiko ohatra, misy bandy koa ato manamerida anahy isan'andro le hoe Rajoelison Evariste, efa ngambany efa 3 herinandro angamba izy anao débat amiko ony, de avy eo miteny izy ato hoe izy ony tokony zaho ony tokony haja tena fa izy ony manaja anah ony de avy eo izy ony tsy nampianarina inona moa zany, miteny ratsy ino nge. Salama daholo antsika rehetra. Tsy te-hiteny betsaka eto fa hamaly kely ny tenin'ny zokibe Kotolila Mahitsoambo tao amin'ny pejy Facebook-ny tamin'ny alina. Manaja anazy aho amin'ny maha manaja anao ony, mazoky be anao ony. Manaja anazy koa nefa de asehoko anareo amin'ny maha ray aman-dreny ny tsy fanajany anahy. Tsy fombako ny miteny ratsy. Tsy nitezana ahy koa zany. Tsy fombako ny miteny ratsy, tsy nitezana ahy zany. De izy io zany rehefa miteny tsotra zany rehefa miteny am-pilaminana zany de midika fa manaja. Rehefa tsy mampiasa teny ratsy zany de manaja olona. Nefa inona ny tsy fanajana nataon'io bandy io anahy? Andraso e, manomboka aiza angamba ny anafokantsika. Zao ny angedany zao, zao ny angedany zao. Jereo par rapport amin'ireo rehetrarehetra, de izy nangataka seul à seul, hiady amiko hono izy, hanao seul à seul amiko. Zany hoe fanajana ve zany? Fanajana mitovy taona amin'ny Hugo zanako izy io. Angataka seul à seul amiko. De rehefa miteny ina moa zany, malefaka izy de rehefa miteny hoe tsy miteny ratsy izy de midika zany fa fanajana, manaja anahy hono izy. Nefa izy mangataka seul à seul amiko ary elahy nataony tamiko. Zay angamba ny tsy haiko, efa tsy rarahiko le izy moa ity Rajoelison Evariste ty, efa tsy nirarahiko. Fa androany zany profiteko amin'ny resaka manazava aminareo hoe ahoana ny antsoina hoe fanajana. Elahy ny ataony anahy. De efa manao vidéo izy de hoe zokibe zokibe elahy. Fa no maka an'izany fanajana tsy fanajana ary opa oa de hoe aloako ny frais-nao hoy sisa, aloako ny frais-n'lah mankany Madagasikara fa tongava aty ialahy hanao seul à seul hiady de avy eo koa hanao débat. Aloha aloha ny frais-ko. Zany amiko a opa. Zany ny antsoina hoe opa. Tsy voatery pory sy lelaina sy lelan'amboarazana ny antsoina opa. Fa hoe aloako ny frais-n'lah fa iza moa izy nandoa ny frais-ko? Inona moa ny asany? Ohatrinona moa ny karamany? Fa zany hoe izy zany a hoe akaikin'i Andry Rajoelina izy zany, tgv zany izy a, il peut se permettre afaka manao tsinontsinona olona a. Be dia be ihany ny efa miteny anazy eo a, hoe Koto zany ohatrinona moa ny karaman'i Koto? Ary d'ailleurs za afaka inona moa zany? Afaka 3 herinandro aho ho any San Francisco. Za mandoa ny frais San Francisco. Avy San Francisco aho amin'ny 25 décembre de makany Las Vegas le 26 27 Las Vegas. Aoka fantatry Liry sy le mpanohana azy ao. Le 28 a Los Angeles, 28 décembre Los Angeles. Ah. Zay ny programme ko de avy eo mody a Milan de aty Suisse. Ohatrinona zany? Liry hono ny andoha ny frais-ko mankany Madagasikara hanao seul à seul aminy. Zany ny antsoina hoe opa, zany ny antsoina tsy fanajana olona, zany ny antsoina hoe fanosihosena tanteraka ny olona. Fa maninona moa ny eritreretin'ny lahy fa tsy manam-bola? Ny fieritreretana hoe aloako ny frais an'ny lasa satria tsy manam-bola ialahy a, zay ny antsoina hoe opa fa tsy hoe pory. Ah. De avy eo hozy izy hoe asio fanajana hono. Inona moa ny hajako pory an'lahy? Inona ny hajako pory an'lahy? Ialahy ve mpinono vodina na mpitondra? Mpinono vondrona Rajoelina elah am tgv am fahorian'ny vahoaka zao de elah manao propagande Rajoelina dina nanjaka pory anlah mila fanajana pory amin'inona elah hoe asio fanajana iny tsisy regny amaniko anlah ary tsisy nanjaka pory anlah ah fa raha ohatra elah inona moa zany mitovy amin'ny iza moa i ny taolany Hugo sy Pablo zanako ireo ah Hugo a mitovy taona amin'lah fa Hugo a nivoaka ingénieur tamin'ny Centrale Supelec Paris. Centrale Supelec zany a crème de la crème zany amin'ny grande école. Ny olona major sy tsara note indrindra amin'ny prépa no tafiditra amin'izany fa tsy n'importe qui. Hugo zay ny anankiray. 1 mètre 87 Hugo a ary mpanao volley, mpanao tennis. Ka tsy haiko na sahan'lah Hugo, manomboka amin'ny Hugo aloha zay vao manao aty amiko aty. Ah, de zao Hugo a, inona moa zany? Consultant amin'ny Boston Consulting. Boston Group Consulting ao amin'ny La Défense izy miasa. Ka tsy haiko hoe elah miasa amin'ny présidence. Tsy haiko hoe malany an'i Hugo ve? Raha ohatra tsy lanin'lah Hugo 1 mètre 87, elah io 1 mètre 22 angambany. Ah, de aleo ampidina amin'ny Pablo. Pablo faralahako a 2 mètres 07, 2 mètres 07 Pablo a ary manao master any Los Angeles, San Bernardino. Ka tsy haiko hoe alohany anao amiko lah de ampanaoviko amin'ny Hugo sy Pablo. Pablo manao master any Los Angeles. Ialahy inona ny diplôme lah? Zany kotroan'lah isan'andro eto hoe andao anao matahotra Koto, matahotra ny Koto. Ka zay le tiako hazavana aminareo hoe le fanajana. Tsy izay miteny sy tay amin'ny amany a no tsy manaja olona. Fa zavatra ohatr'izao a tsy fanajana olona isan'andro izao a. Ah. Ohatr'izao koa. Zao koa fanampana olo zao. Le candidat inona moa zany ny ben'ny tanàna ao Antananarivo amin'ny TGV. De mandeha any am-piangonana zao le fampiesonana ny vendrana, fampiesonana vendrana mankany am-piangonana. Inona zavatra teneniny? Zavatra teneniny hoe atsika ny tanàna, zaho izy mpanjaka candidat mpanjakana. Zany ny fitalazana candidat mpanjakana zany a, satria tsy fataporiny hoe fanjakana tsy antoko politika, tsy fataporiny. De olona bado loatra an'io ve ry iza moa ry inona moa zany ry Evariste? Olona bado ohatran'io, olona bado be ohatran'io ary Lala Manantsoa io a, io ny tohanan'lah, de lah mendrika fanajana aty amiko. Nefa tsy fataporiny akory hoe fanjakana zany a tsy antoko politika. Fa maha TGV anazy no tsy mba disqualifier anazy satria corrompu ny CENI, corrompu ny HCC retraretra. Fa tokony disqualifier izy a satria tsy manaraka ny fitsipi-dalao a, ny fitsipiky ny fifidianana. Candidat mpanjakana hono izy da abison'izany de atsika ny tanàna. Tsisy maharesy antsika eto an-tanàna eto, antsika ny tanàna. Zany zavatra zany, zany ny maha jiolahim-bavy anazy e. An. Hanao propagandy ve ianao dia hiteny amin'olona hoe antsika ny tanàna, antsika ny tompon'ny tanàna. Dia nefa dia hody mivavaka pory ery. Olona mivavaka pory ery. Dia respecter ve izy eto? Hoe ah olona manjary satria mpivavaka. Ohatr'izao ah ny fanompana ny Malagasy. Zao ah no fanambainina ny Malagasy. Zao ny fanaovana tsinontsinona ny Malagasy. Nareo miteny hoe Koto mpanambany gasy, manavendrana gasy ah. Ohatr'izao ny fanavendrana gasy zao. Ah. Ohatran'ny ataon'i Rajoelina ireny ah ny fanavendranana gasy ah sy tsy fanajana ny gasy, fanaovana tsinontsinona ny gasy ireny. Fanompana ny gasy ilay ataon'i Andry Rajoelina ireny. Zay cavalerie amin'ny décapotable sy artiste. Le gasy mijaly amin'ny rano sy retraretra andefasany bodeka. Raha misy fanajana ry Andry Rajoelina an'le gasy izay nifidina azy dia manomboka amin'ny fenoana inona ny zavatra tadiavin'le gasy, inona ny hetahetan'le gasy, inona mamparary an'le gasy. Fa tsy zinona azy ny zestiavam-porony. Tsy zinona azy. Zany le volan'le gasy zany raha tadiavin'ny gasy ny vola, volan'ny gasy anie io e. Zinona azy io tsy volan'i Rajoelina, aiza hono nanan'i Rajoelina vola. Volan'ny gasy io a, de inona no tokony tadiavin'ny gasy ampiasana ny volany a, ny paompy aloha, ny rano madio aloha, maimbo ny gasy a, tsy misakafo ny gasy a, tsy mandro ny gasy, tsisy rano sotroina, milahatra amin'ny 3 maraina avy eo milahatra rano, delestazy isan'andro, de inona moa zany gymnase pour ny anaovana ataon'i Andry Rajoelina, gymnase, zay no antsoina hoe opa fa tsy le pory tsy pory. Volan'ny gasy no alentiny amin'ny gymnase, nefa tsy ren'ny aman'i Rajoelina le inona moa zany le fahorian'le olona amle rano sy jiro. De zao de anao vote ndray koa ny député de natao inona moa zany anangatanana fotsiny de andany volana firy 16 millions d'euros ndray anaovana fly over. Zany hoe tena tsy rain'ny aman'ny Andry Rajoelina le gasy fa tena fanososena, fanaovana tsinontsinona, ompa ho an'ny gasy ny zavatra ataon'i Andry Rajoelina ireny. Zero daholo.